Zay ny ary mety eo ihany no arahanao amin'izao fotoana izao. Manolotra ny arahaba sy ny firaritsoa tompoko kilasy tompoko vavy. Asainay ampanajany ianao anaraka anay hatramin'ny farany. Ali izay aloha no mandrafitra ny mety ho toetry ny andro eto Madagasikara. Araka izany dia saika andrahoana hatrany aloha ny andro eto amin'ny fahatry ny afovoantany sy ny ilana atsinanan'ny Madagasikara iny raha amin'ny rapitso alarobia 10 Mey 2024. Araka izany ihany koa dia ahitana fidinany ny maripana any amin'io faritra io. Ny ilana andrefa ny Madagasikara kosa dia vinavinaina ibalika tanteraka ingaby masoandro. Raha toa ara-jerentsika amin'ny atsipiriany izay toetry ny androntsika ho amin'ny rapitso izay dia toy izao. Any Antalaha sy any Analanjorofa ary ny faritra atsinanan'ny nosy iny izao dia ahazorana malefaka. Raha somary aka endrika tandrifondraona kosa izany ho antsika aty amin'ny fahatry vatovafitovonany sy atsimo atsinanana. Ny eto amin'ny fahatry ny afovoantany ny atsinanan'ny afovoantany iny toy ny any aloatra mangoro ny atsinanan'ny vakina karatra sy amoromaniny dia andrahoana ny andro ary mety arahana herika. Ny eto amin'ny fahatry ny afovoantany iray manontolo moa dia saika andrahoana ny andro. Ny any amin'ny ilany andrefanino iateo dia mibalika be ingaby masoandro na somary andrahoana vitsy ny andro. Raha hoan'ny tolakandro kosa indray dia itoy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny ilany atsinanan'ny Madagasikara iray manontolo iny. Raha somary maka endrika tandrifondraona zany ho an'ny faritra atsimo atsinanan'ny nosy iny. Torak'izay ihany koa azo an'izay orana tandrifondraona izay ihany koa ho antsika manodidina ny samborano iny. Ny eto amin'ny fahatry ny afovoantany moa dia saika andrahoana ny andro. Ny ilany andrefan'ny Madagasikara sy ny faritra sisa rehetra kosa dia vinavinaina ibalika be ingaby masoandro. Raha mikasika ny maripana ho amin'ny rapitso indray dia 10 degré Celsius zao ny any amin'ny fahatry vakina karatra iny. Raha manodidina amin'ny 4 sy 10 degré Celsius eo ny eto Antananarivo sy Fianarantsoa. Ireo revoparitany sy ireo morontsiraka moa dia manodidina eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 20 degré Celsius eo ny maripana ambany indrindra. Fa raha ho an'ny maripana ambony indrindra na ho an'ny tolakandro kosa indray dia any amin'ny fahatry Betsiboka sy any amin'ny fahatry Boeny any no 30 degré Celsius. Mafana tanteraka zany ny andro any amin'iny faritra iny. Fa ny eto amin'ny fahatry ny afovoantany kosa dia manodidina eo amin'ny 20 sy 30 degré Celsius eo. Morontsiraka rehetra sy ireo revoparitany moa dia saika eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 degré Celsius eo ny maripana. Raha toa ianao ivoaka ireo firenendehibe ivelany Madagasikara dia toy izao ny mety ho toetry ny andro. Any Maurice zao dia ahazorana malefaka raha somary aka endrika tandrifondraona kosa zany ho an'ny La Réunion. Ho an'ny Comores sy Seychelles moa dia anao andro mitankorana. Fa ho an'ireo firenendehibe ivelany Madagasikara kosa ohatra ny Paris sy Johannesburg zao dia ibalika tanteraka ingaby masoandro. Fa ho an'ny Milano somary andrahoana ny andro. Nairobi no ahazorana malefaka. Dia ny amin'ny Bangkok any koa dia anao andro mitankorana. Dia zay ihany koa no azo natolotra aloha raha ny androany. Zay ihany koa no azo tantaraina fa dia misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Raha toa ianao tsy naharaka hatramin'ny voalohany dia azo adino hatrany mitsidika amin'ny page Facebook Meteo Madagasikara. Tsirianao fotsiny eo amin'ny Facebook Meteo Madagasikara dia asianao j'aime ny page Facebook. Mametraka amin'ny veloma mandrapitafa tompoko kilasy tompoko vavy. Veloma tompoko.